tiatsika fandefasoa vanandriamanitra miaraka amintsika tisika fandefasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy hoatsika sanjivaky tiasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoirany vocation diploa ton cœur et bien nous sauver délivre nous de nous délivre nous de tout fa sisika toa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika sisika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara raha nolotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin marc ramarson eto amin'ny radio fania rariny tokoa izay rehetra nataonao taminay ry tompo satria nanota taminao izahay ary tsy nanaiky ny didinao kanefa omeo voninahitra ny anaranao ka jereo araka ny alehiben'ny famindramponao izahay amin'ny fofeno fitiavagna no anolorana fiarabagnantsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ity onjam-peon'ny radio fagnery mamintsika ity izay onjam-peo mampitambatrantsika ho iray sady onjam-peo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ireo fampianarana sy toriteniny monseigneur archeveka eto amin'ity onjam-peon'ny radio fagnery ity toloranay fiarabagnantsika eov jiaby tratran'izao alahady fa enina amby roapolo mandavantaona amin'ny taona di amin'ity taona roa amby roapolo sy roa arivo ity koa amin'izao alahady fa enina amby roapolo mandavantaona izao dia toloran'ny eglizy loahevitra isika ny hoe ny soa atao levenam-bola ndeo renesitsika ireo vakiteny masiny atolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenitsika vakiteny masina voalohany boky ny Amosa mpaminany izao nolazainy tompo mahefa ny zavatra rehetra mila loza ireo mandry feizay ao siona sy mitoetra matoky ao an-tendrombohitry samaria mandrimandry eo ambony farafara ivoara izy ireo sy mivalandotra eo amin'ny sofany mihinana ny zanak'ondry avy amin'ny andian'ondry izy ireo sy ny zanak'omby voafay ao an-tranon'omby mandihindihy miaraka ny feondokanga izy namorona zava-maneno toa ny davida kopy lehibe no isotroany divay diloilomanitra faran'izay tsara ny osorany ary tsy mankararirary azy akory ny loza manjoany jôzefa
koa ulasa izireo atao sestany olohany lasankobabo ary tsy hisintsony ny ombimpifalian'ireo mpanarambatana ireo. Izany ary ny teny ny tompo isorana ny Andriamanitra. Wow.
vakteny masy ny faroe taratasy voalohany masinday Paoly apostoly ho an'i Timote. Ary olon'Andriamanitra, ka tsao ny fahamarinana, ny fahazotoa mivavaka, ny finoana, ny fitiavana, ny faharetana, ny fahalemem-panahy. Miadia ny hady tsara ny finoana ary mazahoa ny fiainana mandrakizay izay niantsonanao sy nanaovanao fanekem-pihavanana fantatra teo maso ny vavolombelona maro. Izao no ananarako anao eo anatrehan'Andriamanitra mpamelona ny zavatra rehetra sy Kristy Jesoa izay vavolombelona nanao fanekena fantatra fa Ponse Pilaty. Tahirizo tsy hanampentina na hisitsiny ny didy hatramin'ny fisehoan'i Jesosy Kristy tompontsika izay asehon'Andriamanitra amin'ny fotoanany dia ilay Andriamanitra sambatra, mpandidy tokana, mpanjaka ny mpanjaka, tompony tompo. Izy irery no manana ny tsy fahafatesana, mipetraka eo amin'ny fahazavana tsy hay atonina, tsy misy olombelono nahita azy ary azy ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay. Amen. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Ombatsika mianakavy any tompo ho tanteraka tokoa ny izany evanjely masina nysoratany masindalioka voninahitra ny ho anao ry tompo. Tamin'ny izany andro izany i Jesosa nanao ity fanoharana ity tamin'ny farisiana. Nisy mpanankarena anankiray ny akanjoaky sy rongonim-bazaha madinika sady nanao fihinanambe isan'andro. Ary nisy kosa mahantra firena anankiray atao hoe Lazara ny valantotra teo ambavahadiny. Nagniry ihinana ny sombokanigny latsaka tamin'ny latabatr'ilay mpanankarena izy, fa ny alika avy no tonga ka nilelaka ny feriny. Ary maty ilay mahantra ka nentiny anjely teo antratrany Abrahama. Dia maty koa ilay mpanankarena ka nalevina. Tao amin'ny fitoerany maty ilay nijaliana izy dia niandrandra ka tazany teniny lavitra eny i Abrahama sy Lazara teo antratrany. Ka niantso izy nanao hoe, rikaiky Abrahama o, mamindrafo amiko mba irao kely re i Lazara handroboka ny loha fanondrony ao anaty rano mba hampangatsiatsiaka ny lelako ahay, fa mijaly loatra aho eto agnatin'ity lelafo ity. Fa hoy Abrahama taminy, anaka, tsarovy fa tamin'ny andro niainanao ianao moa nahita soa, ary Lazara kosa nozoim-pahoriana. Koa ankehitriny kosa mba azy ny fanalana lahelo fa hanao ny fijaliana. Sady amin'ireto toerantsika ireto dia misy antsana makadiry natao anelagnelagna atsika, ka izay te hiala aty hankany aminareo tsy afaka, ary izay eny kosa tsy afaka miampita aty. Dia hoy izy, mianta aminao re aho rikaiky mba irao kely Lazara ho agny antranondraiko, fa manandralahy dimy aho mba ilaza aminy marimarina fandrao tonga amin'ny itony fitoerana fijaliana itony koa izy ireo. Fa hoy Abrahama taminy,
manana ny Moizy sy ny mpaminany izy ireo, ka oka hiaino an'ireo izy. Fa hoy izy, tsia re, rikaiky Abrahama ho, fa raha anankiray amin'ny maty no mankany aminy dia hibebaka izy. Fa hoy Abrahama taminy, raha tsy ny miaino an'i Moizy sy ny mpaminany izy, tsy ino na dia misy mitsangana avy any amin'ny maty aza. Izany ary ny tenin'ny Tompo, deraneo anao ry Kristy. Kristianina ava malala, nandinika manokana araka ny fampianarana eglizy mikasika ny areny isika tamin'ny alahady lasa teo, nosipisika mazava fa sy ny arena ny rasy ary anisan'ireo sy maintsy kasaina azy. Ny sara sy maintsy ho fantatra kosa nefa dia sy maintsy mazava avy aiza io arena io, fomba hoana ny fampiasana azy ary toe-panay ahoana no entina mivelona azy, satria raha ny arena no zarin'Andriamanitra tompoina dia sy mifanaraka amin'ny fampianarana eglizy zany. Raha lainga sy fitapitaka ary risoriso no nanangonana ny arena dia sy azo ekena zany, satria manakorotana ny fiainantsika ary mitondra antsika amin'ny rafi-pahotana. Raha entinao anilikiliana ny hafa fa sy anasoavana ny hafa dia sy azo ekenyny eglizy ihany koa. Raha fitinina zany dia sy maintsy atao mifanaraka amin'ny fampianarana eglizy sy ny sitrak'Andriamanitra ny fomba azahoana ny arena, ny fomba ampiasaina ny arena ary ny tanjona hotratrarina amin'ny arena. Naverimberina tamintsika ary natao teny faneva sy filamatra eo anivon'ny sekoly katolika izay manave amin'ny lafiny rehetra ny maholona sy ny mahazanak'Andriamanitra ny hoe arena ny arena raha mamokatra ary mamokatra ho an'ny be sy ny maro. Amin'izao lahady faharoapolo enina amby izao mandavataona izao dia mbola asain'ny eglizy ary sika amin'ny alalan'ireo vakiteny andinika sara fa miankina amin'ny fomba fijeresika ny arena ihany koa ny ho avy izay miandry isika, ary sara ihany koa no manipoka satria ao anatin'izao andro fankalazana ny andro ny laika izao sika ny asa famonjena tanterainy ny laika amin'izao farany volana septambra izao, ka aoka ho sapasika ihany koa amin'ny mahavita bateny antsika, satria izay moa ny laika vita bateny mivelona eo anivon'izao tontolo izao izay bateny izay, ary izay indrindra no alalintsika amin'izao sinoda izao eglizy velona velomin'ny bateny. Io zany ny loharano sy fototra velomin'ny bateny andresantsika ny fanahy masina mampiombina mandray atanana miara-dalana ka zary misionera tabernakla velona, ka izay indrindra anoizana an'izay dinika rehetra zay fa indrindra amin'izao andro ny laika izao amin'izao lahady fa enina amby roapolo mandavataona izao dia azosika eritreretina ihany koa ary ho alalintsika hodiniantsika ary amafisika ilay teny filamatra eo anivon'ny fanabiazana, ka aisika sara fantatry ny tsaiky madinika, fantatry ny ireo tanora izay vo avy nanao an'izay GMJ izay, anio no avy fa sy rampiso araka ny tenisika hoe ny any ny maraina fa sy raha piso isika, ny any no avy fa sy raha piso araka ny averimberisika, arakaraka ny
ny fiainasika tokoa, ny fomba fikasasika ary ny fomba fampiasasika ny arena no anomanasika ny hoavy, ary izay ihany koa no mahatonga na ny eglizy araka ny fomban-drazana, araka ny tenin-drazana mitraka ny fotom-pampianarana ny any ity hoe ny soa atao levenam-bola. Izany hoe ny arena dia tsy maintsy hoentina anasoavana, ary rehefa anasoavana izy de zary mametraka sy manomana anao ny hoavinao, ka ho sara kokoa ny hoavinao raha hoentinao anasoavana ny hafa ny arena hoentinao, fa raha sanatria kosa hoentinao noho ny fitiavatena, noho ny milainga sy ny fitapitaka dia anapitena ny hafa, dia fantatra sika fa ifanaraka amin'izay ihany koa ilay ho avy andrandrainao. Fa raha hoentinao kosa ikasanao ny soa iombonana, anasoavanao ny arena azonao ary ao ataonao anatin'ny fahamarinana izany rehetra izany, dia anampy anao hitondra anomananao ny ho avy. Ry kristianina havana, sy hoe ivelany ny fiainana andavanandro ny maha kristianina sika, sy zavatra apetaka ity velany ny finoana, fa tena fiainansika tokoa anisan'ny mahasikasika ny finoana, ka izay no mahatonga sika mamerimberina ahay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro, ary izay no mahatonga sika manatanteraka an'izao sinoda izao mba anampy sika tokoa anana an'izay finoana velona izay. Fantatra sika fa ny arena no ozatra ny fiainana, nefa aoka hoentisika sy iainantsika anomanasika ny ho avy izay arena izay, ary izay no mandrakizay ka sy maintsy tandiovantsika sy iainantsika teny izao, ary izay ny fampianaran'ny eglizy, ary izay ihany koa no tiany eglizy antraterina amin'izao alady izao. Ny maha eglizy olona velona sika dia mametraka sara io fotom-pampianarana io mba amokatra tokoa ny arena, ary ampivelatra ny maha-olona manontolo sy ny olon-drehetra, e andresesika ny rafi-pahotana izay manapotika sika ka hitondra sika amin'ny rafi-pivelomana, ka ahafahatsika manorina indray ny tranoben'Andriamanitra izay tady orava ankehitriny noho izay rafi-pahotana nangezasika izay. Ka izay indrindra ry kristianina havana, ireo vaky teny telo androany dia nampy asika iroso lalindalina koa amin'izay voalaza izay, ka afahasika mametraka ny finoana, fa indrindra ahatonga asika olon-dehibe amin'ny finoana, ary amin'izao sika efa hiatrika ny sinoda fahafito izao. Ny fanirisika dia metraka torolalana pastoraly, ahatonga sika ho tena misionera tokoa, ho tena fahazavana sy fanasin'ny tany, fa indrindra ianareo laika eo anivon'izao tontolo izao, araka ny teny filamatra hoe vita batemy aho ka iraina eo anivon'izao tontolo izao. Raha tisika ny mampiasa ny teny mazatra dia ho eglizy velomin'ny batemy, miara-dalana, miombina, mandray an-tanana ka zary tabernakla velona. Marina tsy anisan'izao tontolo izao sika na dia miaina sy mivelona eo anivon'izao tontolo izao aza, ka noho izany tsy araka ny hevitra izao tontolo izao no entisika mamolavola ny fiainasika, fa indrindra ny fiainankoavy, fa araka ny hevitry Andriamanitra, satria ao amin'Andriamanitra ny fiainantsika. Ka raha ny fahendren'Andriamanitra no entisika miatrika ny fiainantsika, dia zary fahazavana sy fanasina isika. Kristy mpiarabelona eo anivon'izao tontolo izao sika, tsy anisan'izao na dia eo anivon'izao tontolo izao asika ho sika dia tsy anisan'izao tontolo izao, ary izay no ahafahasika mitondra fahazavan'i Kristy, ary izay ny velomantsika, ny maha misionera sika.
ratanteraka tokoa izany re izany rehefa tonga ny fankalazana la tanteraka tokoa izany dia afaka mivelona tokoa ny maha kristianina sikasika mananatra sika ny mpaminany Amosy ao amin'ny vakiteny voalohany mba ahay ampiasa ny arena isika ka ho indrindra izy sy ho varimbariana amin'ny fiainan'izao tontolo izao amin'ity tany fandalovana ity fa tsy maintsy hibanjina ny ho avy noho ny fitiavaka rena tokoa dia zary mifanilikilika isika ka okary ahayana loatra ity fiainantsy ity mba izay resika sahady ny ho avy izay iombonansika amin'andriamanitra ka izay fiombonana izay no satarisika amin'ny mahafianakavian'andriamanitra asika mahafrateli toty asika mahampiray tampo ansika maholo raika asika ka noho izany eto sika no mandrafitra an'izay amin'ny alalan'ny fahafoizana sy ny fanompoana ka ho indrindra Amosy mananatra asika ao amin'ny vakiteny voalohany mila loha zareo mandry fehizay ao Sioa sy mitoetra matoky eo an-tendrombohitry ny Samaria mandriandry eo ambony farafara ivoary izy ireo sy mivalandoatra eo amin'ny sofana mihinana ny zanak'ondry avy amin'ny andinondry izy ireo sy ny zanak'omby voafa ao an-tranon'ondry sy miraharahany hafa izy ireo amin'izany oka sika ahay ifanasoa sy fampikarakara fa sanatria sy fanilikilika satria olo raika ao amin'andriamanitra misy lesona telo azo sika sotonina anampy asika ao amin'ny evanjely izay vondrenesika teo ka hafahasika mivelona ny afatry mpaminany Amosy voalohany de oko fantatsika fa ny mpanankarena amin'nyty fanoharana nataon'i Jesosy ity de sy mba nisy anarana io lay lazaisika hoe anonima samy manan-karena isika rehetra avy amin'ny talenta sika tsirairay avy indrisy ireo talenta nomen'andriamanitra asika reo dia matetika ifikirasika ka entsika anilikiliana ny hafa aza indrisy izany nananjoan'ity mpanan-karena ao amin'ny fanoharana nataon'i Jesosy ity ka rehefa tapitra ny fiainany teto an-tany ka tonga ny fiainako avy dia tapidalaka le izy ka tao anatin'ny fizaliana mandrakizay nitady ny fomba rehetra nangatabonjy fa sy tafavoaka isony satria sy rehefa any amin'ny mandrakizay dia sy afaka mitalao isony sika afaka mitalao ho an'ireo ava sika mbola mivahiny atỳ-tany fa sy afaka mitalao ho an'ny tenantsika izay no natonga azy hitalao ho an'ireo avany atỳ-tany ka nambaran'andriamanitra kosa nefa efa manana ny mpaminany izy ireo ka aoka izy andray azy ireo izany hoe efa eto anivosika ny tenin'andriamanitra ary Jesosy ny tenin'andriamanitra ka anjarantsika no mandray azy ary zany indrindra ry kristianina havana no ataosika amin'izao sinoda izao miara-dalana isika miombina mandray an-tanana zany hoe ireo talenta ireo arena rehetrarehetra dia hoentisika ifanasoavana ikasana ny soiombonana ary anova ny fifandraisasika amin'ny zavaboary ny fifandraisasika samytsika ny fifandraisasika amin'andriamanitra ka toy izay ifanapotika sy anapotika isika amin'ny alalan'ny herisetra isan-karazany dia hikasaka izay mampiombona ary fanasoa hikasaka ny soiombonina raha ny fiainana no voalasa tokoa manko ry kristianina havana dia tsy azo raisina isony ny nenina tsy mba haloha fa aoriana andasa ka raha ny fiainana tokoa no mandasa dia sisy azo iraisina ary de hitatsika izany amin'ireo zavaboary ny mpitehtsika ka nanjary ny vato no hitaka raha ny vato no hitaraina dia aisika ny vokatry n'izay ka izay no sy maintsy iazahtsika fa indrindra miainga avy amin'izao sinoda fa fito izao mba hanova
an'izay fiainasika izay ka ny arena ny arena eo anivosika dia sy anapitesika ny hafa ary hoentisika na soavana ny hafa ka hafahasika ahita ny tena fivelarana tsara izany arak'izay fampianarana zay manararoatra ity fiainany ity isika ahay andray ny tenin'andriamanitra araka ny lazaisika teo ary andalina finoana fa trotara rehefa tonga zay fiainana ho avy zay azo sika honina sarary ry kristianina havana ny antony anaovasika an'izao sinoda izao fandrindra izao tapany voalohany izao dia ny fianakaviana eglizy kely miara-mivavaka mandalina ny finoana ny faharoa sara hosipiana avy amin'ny fanoharana io dia ity misy anarana ilay mahantra lazara no anarana ny tiany jesoa ambara dia sy azo atao anonima ny asa fanasoavana satria manambara fifandraisana izay asa fanasoavana izay manambara olona izay ka fikolokoloana ny maha-olona manontolo amin'ny rafiny rehetra ny asa fanasoavana endrika jesoa ireo olona anatanterahasika ireny asa fanasoavana ireny ka manambara fifandraisana ary io fifandraisana io manambara ny maha-olona ka sy ny chapelet vitasika sy ny communion vitasika sy ny asivinina zoma voalohan'ny volana vitasika no anontaninasika araka ny Matio toko fa dimymbyroapolo fa i nanao akory ny fivelomasika ny finoana ny ireo asa ny famindrapo zay manambara fa olon'andriamanitra isika miombona amin'i Jesosy isika isaky ny mandray communion ka manambara ny asa ny famindrapo eo anivon'izao tontolo izao ka izay indrindra no mahatonga araka ny lazaisika teo i Jesosy nilaza nanome anarana an'ilay mahantra zay karakaraisika ny fahatelo zay sara asongadina ihany koa ary fampianarana ho atsika amin'izao alahady roapolo enamby izao dia ity miainga sy mifototra amin'ny fampianarany eglizy fampianarana sosialyny eglizy ireo rehetra ireo ary izay no mahatonga asika amin'izao sinoda izao ametraka nio fotopampianarana sosialy zany hoe ny fiarahamonina ary izay noentisika norenana ny tranobe n'andriamanitra efa simba amin'izao fotoana izao ka hitondra sika amin'ny izay fanorenana ny fianakaviamben'andriamanitra izay ka hatonga sika olo raika ao aminy ka io indrindra no ambaran'ny masindapoly amin'ny vakiteny faharoa hoy izy hoe tahirizo fianapentina na isiny ny didy hatramin'ny fisehoan'i Jesosy Kristy tompontsika ny didy dia efa fantatra sika fa lay didy mpitiavana dia ny fanompoanan'andriamanitra sy ny fitiavanamana aoka ary sika ahay anararoatra izao vanim-potoana isika izao anaovasika asa soa andresa sika antanana ny maha olo raika asika ka hanomanasika ny fiainany mandrakizay zay ahitasika an'izay maha olo raika asika zay lavorary any amin'ny fiainana mandrakizay ny fandaliana mpinoana no hahafa asika manova ny fiainasika ny fiezasika miombom-bavaka eo anivon'ny fianakaviana eglizy kely no hahafahanasika manavao mandrakariva ny fiainasika mampirisika asika ary kristianina havana mba hay anararoatra izao vanim-potoana izao irosoana amin'ny lalindalina mba hametraka ny fandaliana mpinoana ho zava-dehibe amin'izay sy ho finoana akandrina fotsiny ny finoansika fa finoana arainasa fa indrindra moa amin'izao andro ny laika izao ary finoana anambarahasika fa manao ny asan'andriamanitra isika ka raha manao ny asan'andriamanitra dia andriamanitra manao ny asasika ary inona moa no manao ny asan'andriamanitra ny manao ny asan'andriamanitra dia isika mivelona ny marina isika miezaka mampanjaka ny rariny sy ny hisiny ary
ny ezaka mivelona ny fiavanana sady kristianina no malagasy, ka amin'izay araka ny fotokevitra androany ny soa tokoa levenambola araka ny ampianarin'ny masindahapaoly amintsika hoe tehirizo sy anapentina ny didy hatramin'ny fisehoan'i Jesosy tompontsika, mpandidy tokana, mpanjaka ny mpanjaka, tompony tompo. Izy rery no manana ny sy fahafatesana, mipetraka ao amin'ny fahazavana sy atonina sy misy olombelona nahita azy, ary azy ny voninahitra sy ny fanjakana mandrak'izay. Lazainy ny masindahapaoly fa sy mora ny fivelomana an'izany isan'andro fa tena ady hoy izy hoe miadia amin'ny ady tsara amin'ny finoana, ary dia azo sika onona tsara ary ny averimberisika matetika hoe ady sady dia ny fiainana, ady amin'ny fanaova soa, ary satria io no any ady tsara, ary dia makany amin'ny fiainana mahazanak'Andriamanitra ka mahatonga sika miombona tanteraka amin'Andriamanitra. Izay no tiany Jesosy antitraterina amin'ny fanoharana, ary raha izy nananatra an'ilay mpanankarena hoy izy hoe manana ny Moïse sy mpaminany izy ireo, ka oka hieno azy ireo izy, raha tsy hieno izy de tsy ino na de misy aza ny fisanganako velona. Azo sika lazaina fa eto ny tena fotom-pampianarana sy ny fagagagana araka ny fanontaniana mipetraka matetika zany ny ampiova ny fiainantsika, fa ny fahaizasika mampiditra ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiainantsika, ary dia izay no mahatonga sika hatramin'ny voalohany ametraka ny Baiboly oloha laharana ao amin'ny trano misy sika fianakaviana, mba ho eglizy kely tokoa isika, eglizy miara-mivavaka, dia tsy maintsy mieno ny tenin'Andriamanitra mandray ny sakramenta, ka ahatonga sika tokoa ivelatra amin'izay mahazanak'Andriamanitra sika, ampirisiana indray ary ny fananasika ny Baiboly. Eglizy ny eglizy raha mandray atanana ny finoana, raha mirosaka tokoa amin'ny fiainana andavanandro, amin'ny fanaovana ny asa fanasoava, ny fikasana ny soimbona, ny fampanjakana ny rariny sy ny hisiny. Ry Jesosy Kristy zokinay io, ambaranao aminay androany tokoa, fa sy tokony ho rivo amin'nyrendrarendran'izao tontolo izao zahay irena arena sy izy ireny, fa metraka ny fomam-pananay ao aminao, lay any arena sarobidy. Raha ianao no arena ao amponay, dia arena ho zarainay fa tsy fikiranay io ho anay samirery. Ka amin'izay dia mamolavola ny fiainako avy miaraka aminao zahay, ametraka ny fiainakaviambenin'Andriamanitra fratelli tutti, olo raika izahay, ka omeo anay ary Ry Jesosy zokinay ny fo mahay mangoraka, omeo anay ilay fahazavana ahafanay mitarika ny hafa. Enganeno ny asa anay kristianina zanakao zandrinao, mba sy sisolo ny fanitiliana na fanarasiana ny hafa, fa iombona ao aminao tanteraka izahay, ka zary ho fianakaviambe ao aminao, ho olo raika ao aminao, ho fratelli tutti, fa indrindra moa amin'izao alahady aserovana ny asa pa apostolika ny laika izao, ny maha laika nyreo vita batemy eo anivon'izao tontolo izao, ka hahatonga ny tsiraikiraiky hoe ove manorona eto ia ho taranaka mpanorona, manorona ny tranobe ombonana, ho tena mpizara fasoavana eo ampiarabelona aminay any zahay, ka niteraka ao aminay ny teny fanevan'izao sinoda fafito izao, zay efa akaiky dia akaiky ny anatanterana azy. Eglizy oro velomin'ny batemy, miara-dalana miongona mandray an-tanana zary misonera tabernakla velona, masiny maria reny eo tantano izahay ho any amin'i Jesosy any arena tokana tena izy. Masinday Josefo mpiarin' eglizy eran-tany, mivava mba ho fianakaviana eglizy kely ny fianakavianay miara-mivavaka mandalina ny finoana, aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra
miaraka mitsika no ijigo atiki sanjivaki siesa tsika miaraka mini ni fienaka vina no tanketsa ipuiran vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre nous de Sisika tua Fan pasua manade mantra Nyara kam sisika Sisika pari pasua manade mantra Nyara kam sisika Nui tua sisika sanju bagi Sisika sisika nyara kam Faul raikat kota disika Awam Fienaka vina iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, izy soa, lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina, olo raiky, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky antsika, atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaran pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Atoile-moi, visite, à toi Dieu seul.